Manampy betsaka ireo tanora beazina eo anivon'ny SOS Village d'enfants Madagascar ny orinasa DHL Madagascar amin'ny alalan'ilay tetikasa GoPro no isin'ny fahamatora-piara-miasa farany teo dia tanora 7 mianadahy no nahazo tombony tamin'izany. Ravakaran'Andriamanalina ary no mamintana ny vaovao amin'ny sarany Mamra Samuel. Tanora misa 7 mianadahy beazina eo anivon'ny SOS Village d'enfants Madagascar no nanaraka fiofanana arak'asa teo anivon'ny DHL Madagascar tao anatin'ny 7 taona. Tafiditra ao anatin'ny tetikasan'ny DHL Gotich izany fanohanana amin'ny lafiny fanabeazana izany. Isa taona ankizy eo anelanelany 12 ka hatramin'ny 15 taona misy 12 mianadahy no manaraka fiofanana. Ho an'ny andiany farany dia ny volana May 12 sy 15 ka hatramin'ny volana Aprily 14 sy 15 ity ireo 14 mianadahy mandrafitra izany andiany izany no nanaraka fiofanana arak'asa teo anivon'ny DHL. Miara-miasa amin'ny DHL amin'ny tetikasa fanohanana ny tanora ity ny orinasa sy sekoly amin'ny sehatra tsy miankina misy 30. Isan'ny nanosika ny DHL anohana ny tanora tahak'izao ny fanantenana fa ireo tanora ireo na iray amin'izy ireo no hitondra fanovana eo amin'ny lafiny fampandroana tao amin'ny firenena afaka 20 taona ho ny tale général ny DHL Madagascar. Qui viennent comprendre comment le monde marche dans l'entreprise, dans le travail, pourquoi il faut travailler, pourquoi il faut créer la valeur, pourquoi il faut servir les clients, mais en même temps servir l'éthique et le pays. Et que peut-être demain, avec ces formations, ce qu'il a vu, les interactions avec les gens, c'est pour ça qu'on favorise énormément les interactions, peut-être que, on dit bien, peut-être que 20 ans plus tard, ce jeune aura changé quelque chose, que ce soit dans son quartier, dans sa ville, dans son pays ou dans son groupe. Lalana iray manampy ireo tanora hifankazatra sy amantatra dia n'izao ny tontolon'ny asa ny fanaovana ny fiofanana arak'asa eo anivon'ny orinasa ho ny fanamarena Andriamatoa Yannick Leroy, tale national ny SOS Village d'enfants Madagascar. Ity fikambanana ity izay mandray an-tanany ireo ankizy sahirana sy kamboty ary manome fanabeazana mitovy amin'ny fitantanana eo anivon'ny tokantrano ary miay ireo ankizy eo amin'ny lafiny rehetra mandrapatonga azy ireo midinga ny fahaleovantenany no tanterahany. Notolorana ny taratasy fanamarinana ny famaranana fiofanana arak'asa teo anivon'ny DHL ireto tanora ampolony reto tamin'ity androany ity nahazo mari-pakasitrana ihany koa ireo orinasa mpiara-miasa.